Atolotra antsika eto androany tantara indray miseho, Masoandro Malok'ila. Tantara vokarin'ny Groupe Tars eto amin'ny Radio Mampita. Ho velomin'ny Groupe Tars, tompon'andraikitra ny namana Rado. Hono ka ro nay ny dada ka lasa nitarigny sy roso tamin'ny maraigna ho hatory agny fa niady ho faly ty diko tragno ty hoa sa mba hiady an'izao hoe varavaragna ty de tsy hidy niady ho any hatolony aza. Ekiry hamono zaho le havy. Ah minga de fohazin'ny nainy ka lasa nitarigny aminao kay. Matoria raha fa sa nitarigny aminahy. Matoria fa voavahako lay favy. Ny olo zao fa te hitory fa mifiry zao. Mandihana matory hoa. Ay any mba tohazina ataoko rehefa matory aho hoa agnangia lay. Mandihana hidio ny tragno. Zay koa de hidio. Roso hidiako ty. Fa raha mifiry ka rô i Neny vao ho avy. Ah, de ndre koa any kiko mba gaga fa izay amin'ny firy ny andro vao samy hiditra ny tragno matigny. Efa efa tena lera fiaviany mihitsy zao fa nisavatako ze raha hilerany agnagny. Mety mamy koa ndray, indrindra farany volagna io. Ah, de vao ho hitasika eo ny fiaviany fa vola safata tsy zay. De tory iaho ka. Mandehana matory agny raha fa andrazako eto ze hiaviany. De tory aloha iaho ka. Labako zay ia koa nagnala an'izay tambony fandriana. Eo zay so ia nagnala an'izay teo. Sa hitako ao raha nataoko tao zay de ho faly. Ambany odagna. Ah, zay koa de efa malainareo haikana fa zireo agny fa ia koa ro hagnalaka an'izay teo ia. Hay, zay ny anareo. Zay vao hiditra an-tragno ny andro fa mifiry. Ah, zay zay fatako zay zay. Eh, fa igny hamoha azy aho zao. Ah, vo izay va rô agnao vo avy am firy zao? Zao ka. Tena masaka ao. Tsa mba miisa ino raha niferinao tagny igny, zanako zao matory fotsiny sa mihinan-kanina. Ah. Ah, veloma lafo. Ia koa rô hamelogna afo amin'ny andro aligny io io ia? Fa ia lazainao ho andro fotsy? Ha? Hadalanao te hitokogna agny fa fohy viany zay. Mandehana ho agny ao. Ah, tsy adalainao mihitsy rangahy ty fa ny zanako zao aho mandry fotsy sa mihinan-kanina. Miandry ny sitraponao agnagny. Kay liry. Ah, sa mba ho kaiko agnagny noho ny sitraponao i. Alao hatory soa ny zanako. Andrahoanao ty. Ah, tsy adalainao aho ny zanako. Alao hatory. Ia, miavognavogna reo saina. Ko fa mitarogno anao any aho matory. Ia. Ah, tabataba ina koa no ataonareo amin'ny andro. Anareo vao samy mahay fa tsy manabataba o. Ny dada sy te avy an-tany no ny andro farany dia ikoisaka ny tabataba no. Elah mahazo matory elah fa iniry dia andrahoy ny sakafo. Ya roso manao an'io koa dia aleo dia matory any ka samy mihinan-kanina ka. Hay, ya nefa voky tagny e. Ko gnao ve mahita ny hohanina fagnahy menakapy ry vonoanao ny mosary ato ko. Agnao any agny mahita ny kitelin-jato nao agny fagnahy menakapy dia samy misy fa miaritra izay hiavianao ro hihinananay. Sady ry dada koa he olo mpiasa birao, za sy mihinana goûter am folo de ny aty sa mahita ny hohanina. Milaly lahy matory mora. Ehe koa ino mofo io sy ny tojo an? Azy, tena ny lahy ty. Ino raha kay ty za koa ia zao ne nily ia io. Aloha ty. Andao hatory fa aligny ny andro, am firy zao tegna fa te hitory misy fa miandry ny sitraponareo hatatagnagny. Andao ary e. Miakara, io ny lambanao saforo. Mbola tsy hatory. Hatory aho fa matoria moa agnao dia matory agnao, matory koa aho. Agnao aza mitoditodika aminahy aty agnao fa maimbo toaka tena tsy zakako mihitsy ny fofon-toakanao fa mamparary loha mihitsy. Tsy vao androany sy toaka anio fa ary hitanao fandraisam-bola androany. Akoa ia izao ny volan'ny fernao ia, vao tsy nomenao vola ny aho izao. Reto. Eo. Eh, dia ity madigny ny volanao tamin'izay? Tsy mba karamanao agnatin'ny iray volagna ity. Io no misy eo. Asa mitabataba moa. Inona tsy hitabatabako anao amin'izay fa tsy ampy io. Ataovy eo. Mandana koa amin'ny karama anao le fa tsy ampy. Izay ny vavanao izay. Esa zay lala fa io no hitako. Ah, sa mba io mihitsy ny fagnarahantsika. Fa dia karama feno. Ao ary fa ataoko aty am-paosy zany ty. Ah, mety ianao ty fa eny raha hinanan'ny zanako hanina ia. Niry, Hmm? mba tsapan'i Ngiahy ihany ve ty momba ny fiaignantsika an-dragno ato ty? Ndrina moa ry hoe sao tsapako. Tena mampitovy ny fiaignan'olo eto an-drenivohitra eto aho. Dadatsika mikarama mandray vola, nefa ny antsika dia izao ry fiaignantsika isan'andro. Fomban-javatra io dia efa hiaignana araka izay agny e. Tegna ve hiady vintagna amin'olo fa izay anjara tegna ro hiaignana? Ah, ka lay izao moko ro hitoko isan'andro an, lay koahako raha, lako ny fianarako koa ro ho tapahako dia aleo mba ingahy mba appel moa mba mianatra fa Aza dia manaonao foagna. Tena sao vitan'ny fiainana mihitsy ity. Ategna zao lehilahy a, le mba lehibe tafita fianarana agny zay mba managna ny tokony hatao de zao ro andron'ny fiaignana. Eko zay mihitsy no tokony tena hampiezaka mba mba tsy hijaly tahaka izao. Tsy tamby isika kely tahaka izao ampijaliana ray aman-dreny de sy lehibe koa vao hampijaliam-bady sy ny namany eo. Humm. Zao mihitsy no toko tena hampiezaka. Ty tena fiaignana de efa mahakama izy tena tsy mba fantako tena lako ny fianarako no mahaleny tena alaivo io no miditra am saiko tena lako ny fianarana de efa sa misy dikany koa. Mianara. Sa fantako manko ny fianarana atao amty. Ato anie drao e. Mandrosoa ô. Hay, Baba Bain, mandrosoa arô anao Baba Bain. Manao inona reo ato zao? Ke mety tsy asan'ity mahazo anay aty e. Hay, manao akory ny mahazo anareo ry Niry? Agnao moa raha sahagna fiaignana fa agnay tato zao haligna ko nandry fotsy e. Tamin'ny firy dadanay vao avy? Sy efa tamin'ny 10 sasany tamin'ny firy? Aoka tahie zany. Tagnam-piasana. Tagnam-piasana ko dia alina tahaka izay vao mody. Alina. Hay, izay raha manao akory. Efa saba fantatra akory. Amin'ny 6 ro ny fihidian'ny birao aby ny fianarana. Tsy ho fahita ny angala misy raha fantatra ny raha natao. Dia samy mba ho afaka mitohaka iny rambilahy io. Ao koa iera enina rao zao. Rosoagna sena e. Ah, iaho moa zao mba avy aty hamagy anareo fa niasa zao rakilonga sa mba nahatonga ina zao. Gnay koa ny sy mba fa nifoha mba fa ny neny vola ividianana kafe sy mofo tambadika ery fa aligna zay tena loza zay ka. Ah, de raha mampalahelo ra ze raha ataon-drainareo zao fa ny sa mba eritseritra amizao ry rakilonga fa ny fianaranareo efa soa io, io ry tohizo io. Fa eo ry tena lova tsara indrindra eto an-tany o. Tahaka anay izao moa sao dia olo samy mahay inona inona izao ry niainana nianatra dia tsy mba fantatray ro hataonay fa dia ny ahy manao ny fianarana ro tohizo rakilonga. Ilay tao raha rainareo izao an, hum, hagnanatra azy ki madinidinika aho. Ka ny fianarana anie bababay a, raha mianatra agnao zany tokony tsy hisy zavatra hagnadoto ny saigninao. Anao sady tegna ty mianatra ry he a, agny an-dakilasy tegna zay te mirava tagny de efa mieritreritsy koa ina koa lesy ny amin'ny aligny, ina koa lesy ny ataon'i baba laha avy agny. I hitanao avy de ndraindray avy amy lera, ndraindray aligny vao avy de avy tagny tsy mba misy filaminana. Sady magnakotaba. Dia isaky ny avy izy any amin'ny lera mitoandro na amin'ny hariva dia tsy maintsy mamy ihany misotro toaka. Tsy maintsy misotro ihany izy, raha tsy mamy izy ndraiky dia efa hainy ny fofon'ny toaka. Any aia aloha ka zah tagny ambala agny bababay tsy mba nitondranao ka zah tagny ro gnay gnay aty dia la mividy mba mihinana. Sa nahatonga ka zah zao rakilonga fa raharaha ihany fa raha dia maikamaika ro mba diako aty fa raha hividy angady ro diako. Andeha tongoka anao soso tegna. Andeha tongotra zah zao ro soa tegna. Ngay dia lany ao koa ny vola sa mba nahatonga aho fa dia. Rehefa avy amin'ny afara dia amin'ny mitoraka zanareo sady hagnatrasa an-drainareo ato mihitsy aho hagnanatra azy aloha fa tena mampalahelo izy mahazo anareo mianadahy zao. Ko aminay ato aloha tsy misy raha masaka. Ah, ny masaka vaila ho trasako sy avy agny ambala fa ihany zao raha fa maika ny hipody iny aho zao. Ny hidim-bary zao mivaila fotsiny ao tsy fantatsa ny olo raha mba mamonjy hidim-bary zay ihany ko. Maimaika ihany aho fa dia asa mba handrindраinareo koa aho fa dia ho roso aho zay ko dia. Mampamagy aminazy. Ee, dia vitaso ny lalagna ro fa ho avy agny hoe mi-vacances. Ee, aa, sa miala ao ihany moa aho fa dia miavia. Dia tsy malaky reraka amin'ity asa ity ry hono bababay dia mbola mandray angady mividy angady maro dia tsy mba avela hono kiloga koa. Koa atao akory moa leka fa iro mba diplôme managnana zay aloha manaovana anareo ao mba mianara mba ho tafita ambony. Dia toa ny vola ataonareo roa na goûter agny sy mianatra dia samby mba managna na 500 ao nareo roa. Misaotra aloha. Eh, zay vao roso aho sa mba handrindra-nareo koa fa maimaika aho zao loko ny tao raha zao miandry agny ambala agny fa dia mampamangy ho aminazy. Ie eh, ndao ara moa fa taso ny lalagna. Taso ny lalagna agnao dia misalama aho. Eh, ka moa sa mamitoagn'andro koa aho avy dia mitoraka zaho anareo aho zay sy avy nambiso. Mamy koa agnao zao a. Vazan'ny herinandro anie zao e. Tsy taminy efa imamoanao isan'andro. Sy mba samy asa koa ve agnao dia ho mamy tahaka an'io koa. Sy volanao miala. Sa volako tokoa moa ny miala fa ny mba sinjovy ny ainay telo mianaka. Ny ainay ao nga feriko mandehandefa ny anareo mipetraka aminareo. Efa ny samy hihinana. Aza be credy eo ngao a. Ina moa ny saha be credy anah fa vadiko ngao sady samy ny ataonao de mandrara anah amizay aho. Aza mitabataba aminah eo. Ataovinao mitabataba tokoa fa fagnanarako anao izao. Anao nalaiko koa mba hagnanasanasana. Ah tsy maintsy mitarogna fa voavadiko agnao. Zita lalana zany tarotarona anah ty toerana ty, tragno ipitrahananareo lovako. Fatako zay rangahy ty a, fa agnao mamy tsy ilaiko mamo agnao ny miditra ny tragno. Ny lasa manan-kazon-damosina foagna. Ny tena fandotsoranao adidy mihitsy ny varignanao amin'ny toaka zao. Nga nampianatra anah mitoaka mipetrapetraka tagny vava ty. Nahoana azy rainao tahaka an'ity? Miala rehefa tsy mahatraty anao fa lehibe koa ny zanako. Ina aloha ty raha ataonareo ty dada aminay no. Vonoan'ny babanareo io aho. Mba magnanasa anazy amin'ity toakatoaka ny lavo ty Raklonga fa ny tagnako ro omeny anahy. Tsy misy tsy misy idiranareo zany Raklonga, tsy misy idiranareo. Ekstanana da manahelo ny mama ro da ataonao takan'io dada no olo tsy miasa isan'andro isan'andro agnao mamy de zao olo tsy miasa de mamy koa de agnay da manahelo ny de zao nao ny fataro. Ny velogna amy toaka ty zany agnay mampanahelo na misy ny Anjara menga. Menga tato aho. Aza tabatabainao koa ny zanako fa malahelo anahy io. Agnao koa Agnao manjana sa menga malahelo fa tsy anahy. lala. Asa hiala tato aho. Mitra mamaly anazy koa mama miala tao ndao hiaingako. Mantiana miainga agny mitraka agny eky niry ia. Diana mitraka amin'ny niry agny. Aia rony atoy? Mandrosoa. Eh eh. Ay Rafara. Eh eh. Oh, mandrosoa tagny ro. Eh eh manao akory aby koa ro toy izay indro andro. Ah, tsara sa magnano de agnareo agnay manao akory aby. Ah. Bako mandeha maraindraigny agnao zao. Ino aby zio raha aminareo agny zao fa de araiko zao ny vaovao sy ahy tagny agny fa agnao ma sa trasako tadragno ao fikilongo reo ro trasako taoko. Eh eh. Ah, vaovao be. Ah. De zay mihitsy ny moa ro diako aty fa aleoko mihitsy mangataka tso-drano aminao mihitsy aho fa agnao zao ro rahalahin-drainy sy etiko aleoko mihitsy magnatogna anao aho fa tena hiala amin'ny tokantragnonay io mihitsy aho tena tsy zakako mihitsy ny raha ataony anahy. Anao akory soa ro zao Rafara. Zay ro raha mampanahiragna ro zay fa. Ah, ny tokantragno zao raha fiafianako agnao zay zay hitadia tso-drano. Tena samba fantatsy ny ataoko an'izao fa ny ahy dia izao ro ataoko anao Rafara. Ah, agnamambo ny haognanareo nefa zao atao baribariko ro isarahanako. Dia izao ny ahy lazaiko. Aza fomba mihetsy tao agnao fa ho avy aigny aho fa tena hanariko mihitsy igny raha mbola igny fa laoko raha eto zao laoko raha atao a zandrin-draigny aho niteraka anazy a, rainy ihany ro agnarako fa hanariko igny fomba tsy mety aloha. Fa i kilongo ty ataonareo akory ty? Mampalahelo ahy ny kilonga, sady ho amin-drainy ko amin-drainy ko valavo roa lavaka. Amin-drainy zay sy avy amin-drainy ihany soa hifikifiky. Avy aminao rainy moa angao sa hahafoy ny zanakao angao aloha. Fa izay ny aharotako anao rafara. Vao sa mba mihetsy tao fô ho avy aigny aho. Ho avy aigny mihitsy aho. Laoko raha sa androany na piso. Ho avy aigny aho fa mba ataovy ihany moa sy mba hatrarako anao an-dragno ao. Amin'ny vina akia ry sa miasa. Sabotsy sy alahady ry sa miasa eo. Ay ka raha fa mare izay fa raha tailo andro sisako de amin'ny sabotsy aho avy aigny. Ako ino rô raha sa ho trasanao ao koa anie izao. Tsy te mifoha izao de roso misotro toaka amin'ny namany ihany koa. Mamy koa iko miditra ny tragno. Ny leko raha atao ho andro tsa fiasana izao a. Mamy dia raharaha koa vo miditsy ny tragno. Ah, izao i Rafara, ny kilonga lahy eto an, raha samba tapaka mietsena io ko raha, ty moa raha hitanao ihany fa raha lavidavitsy. De hiaraka amy zalahy ho maraim-bay hanapaka maraigny aligny aho de ataoko ze hatratrarana, minka raha sarosy tao io lo le tsy amin'ny 6 amin'ny 7 eo. Eh, avy mihinana soa aloha i vorosy tao. Ako amin'ny 6 tsy maintsy avy egny. Eh, zay, agnao moa ty zao samba nitarognana masaka fa kilongo reo raha nagnafatsaka kazaha zay ko. Misy kazaha zao ro tato zay, ndra zao tsy raiko ato raika ilay vanato zay fa ferina ho an'ny kilongo reo fa dia mampalahelo anareo mianakavy eto, tena mampalahelo. Za moa avy aty Rambola fa nandalo tagna andragno agny aho, samy misy olo andragno ao ko farany aho roso aty amin'ny toeram-piasanao aty ko, azafady indrindra fa koa raha de magneligeliny ny ora fiasanao aho. Tsy magnafa. Mba ora kely fialanay sasatra zao ka, mba nahay avy koa ny agnao. Hum, ah marina tokoa moa zay raha zao tarogny zao eh. Salamanga moa diako ro Rabainiandry ty ano ho hita, sady mamangy moa mba misy atin-diako aminao, tena aminao vatagna mihitsy laoko raha tsahoako haiko na zao ny vady aman-janakao de efa mahafehy ny fitinenina moa zay fa soa mihitsy eh za fa tena nifankahita maso aminao anaka fa nisy feo raiko tarogna avy aminahy. Hata aty amin'ny kilonga asika toy, i Niry amin'ny Amora. Ndraika koa moa fa ny vadinao nitaraigny aminahy sy ny kilonga. Fa gnao hoa dia misotro toaka isan'andro isan'andro hoa gnao. Ko ny kilonga dia mampalahelo tokoa ny fanagnana ny kilonga laoko ny fianarana tokony hanamy amin'ny saigniny mety tsy tafiditra ao aby. Tahaka izay ny vady aman-janako. K'ilay mba mainty ampagnao rambola ny ataoko anao, ilay raha mba sahasoan'ny fiaignana aby ty toako ty anao apa mba volao ty, mba tsy raiho moa ny vady aman-janakao io hoaikany, mba vadina fonctionnaire zao mba tsy raiho moa io sahala amin'ny samba vadina fonctionnaire ny aby io. Misaotra anao moa nitondra ny resaka izay, mazava tokoa ny amin'igny. Marina aloha fa tegna amin'ny asa da be tokoa ny atao mba mialamiala vola egny, fa ny tena mahavoa an'ireo moa koa. Vatany vao mba mangairongairona kely tegna de korofihin-dry K'io raha sa mba hainy misotro toaka ny korofihiny io ka de matetika tokoa aloha somary mifanjevonjevy ihany ny mpianakavy fa de ko mba atarognonao koa i, aza korofihina loatra ny olo mba fa mangairongairona io. Ny misy ny fitarognana igny hoe aza miady amin'ny mamo. Indrindra ko raha aleky raha sa mamo an-tegna, korofihiny mianakavy de ifangorognany an'izany dia. Sahala amin'ny takatsa miady mihitsy i mianakavy ma fanaingotaingoka amin'ny tegna. Zaho anie aby. Eeh. Aa ko izao anie aby Rambola. Ilay mba sotroanao an-dragno ao anie izao mba fairinao ao na hoa agnao mba magniraka ny kilongo izay hoa, mety mba tsahagna ahy ihany. Fa ilay hitarogna nataony taminahy izay tagnambala izay hoa natao rafara izay. Aa dia olo fa mitadia tsiho-drano io. Kilongo ty apahatao aia ty kilongo ty. Io anie koa halaiko hataigny hipetraka aminahy aty ambala aty eh fantatsao soa fa raha laoko raha atao zany rainao aho tafiraika aminazy rainao aho mba mitarogna anao zao eh fa nitadia tsiho-drano aminahy anie rafara mianakavy fa iary tsy nanagnimay anazy tam dieny tagnambala zay hoa. Eh voaray aby se fa dia mba hifampidinika agnay mianakavy arak'izao dia atao ze hilamigny anie. Ah, k'lay zay moa ry teninao fa hoe handrava ny tokantragnonareo, sa mba misy olo mahaleo anay. fianakaviana Rafara igny ary mba hitako fa lay agnao zao roso tao am-pelatagnanao ao zao eh fantatsa hoa ny tragno nafindra anie mba samy mitovy zoro fa aho te milaza aminao Rambola. Hum voaray aby igny fa agnao fe managna frais nirosoana tegny? Ah iaho dia ah ny frais aloha aho dia nandeha tongotra roso aho tegny. Miaraka amin'ny zalahy miantsena maraigny aligny mitondra traka io aho nandeha tegny roso. Akory moa ny toerana amintsika agnay he lavidavitra ihany. Eka. Oa lefa mifolaka Diny nareo frais ho zalahy anao. tena. Diny frais ho anao fa de zay zany aloha fa de Eh. misaotra betsaka. Eka, ah, misaotra koa fa de nahazo frais fa asa raha mianakavy zay na mba favy agnadragno agny na akory. Asa aloha fa amo raha sa mody toandro. Eh. Mm. Mianakendry, hendry gnao ko tanindrazagna jirena tsy hita ho akory sady ny anjaranareo raha fa betsaka ny lafo namidy, aia zao ro hiaparan'ireto kilongo reto, sy izao gnao milaza ho hendry, zay no tena tonga de nagnomezako azy frais igny fa be sermon loatsako. Ah, mampanahiragna ahy ihany ny ana. Fiaignan'ny mpianakavy ety ha. Iny zao zao aho nagnatoko an-dRambola hoe mba nagnana sazy tao aho ko i milaza hoe Rafara mianakavy ry manabataba azy io. Tsy fantatro ny hampiombako anazy. Nefa Rafara taminahy agnambala mitaraigny mitadidy tsiodrano io fa Rambola ry manabataba anazy mianakavy io. Tsy fantatro ze ataoko aloha dia fara hevitra koa halamiko i mianakavy zakaiko hoe tena voa be aho sao mba sahiragna iny ko. Iny zao zao Rambola nagnome vola anahy tao frais frais agny 1200 nefa zao aho nomeny 5000 aho zao. Manao ahoana re aty? Ah, dia vonana milana fa sao vita tany koa. Hmm. Mba sambany koa ity samamo. Fa nga agnarao sa niasa? Ah, niasa ka. Ah, Te ko ny hody fotsiny aho. Ko ny rava votoandro moa ko. Ndeha mangala vera. Vera ataonao ina? Tsy hitanao ty. Hay, dia vona samba vita any ivelany any koa ny fisotroanao fa dia ho tonga aty an-dragno aty koa. Alaonao hoa ny vera. Ako ilay halainao fa ataoko hitanao ny misy anazy. Sady aleo hohaniko ato ambadika ato ty. Zay hano any koa ny anao. Mba fomba ina koa ary. Na, lany izay. Zaho an, ina mihitsy tena tadiavinareo an. Fa dia agnao mihitsy no nagniraka an-dRabe agny aminahy igny manabataba ny toeram-piasako an. Raha voaroaka amin'ny mandehanany agny moa dia akory izao an. Tamin'ny viana soa rô no nagnirahako an-dRabe tagny agny. Mody adala agnao ramatoa ty. Ary Rabe mihitsy no nilaza taminah ny vadinao Rafara ry hoe magniry hoe ato andragno aho misotro toaka, zay nisotroako an'igny zay. Asa mantarogno aminao misotroa toaka aty andragno agny aho. Ary betsaka mihitsy ny raha nolazainareo taminah zegny, fa izao no ataoko anareo, zay no antony nodiako atoandro zao a, hamonjy anareo fa androany ho androany, tsy mangatak'andro, alasa agnareo, tso-drano efa tadiavinareo. Ndao mandeha, vorio ny entagna. Handeha amin'ny akory roako, tso-drano tay akory tadiavinay. Tsy mahalala an'izany aho fa agnareo ihany. Iah no hamory ny entagnareo le fa tsy hamory agnareo. Lazaiko avy any tianao ko hiroso agnay, feriko ny zanako, eo koa agnao sy ny toaka anao. Fa ho aia ro agnay baba sy de sesina takadraoa zay ko ny resaka agnay. Sitraponareo, avognavogna mihitsy ny agnirahanareo andrazagna aminahy egny. Ndao tsika neny handeha. De ho aia zany Ny sady efa tsy magnome. Ndao ra kilonga. Hitako ny hitondrako anareo fa za mitomagny. Mangina. De saraka am baba zany isika? Ee, ko zao ve ry tianiko. Mandehana, Diana, vorio ny entana. Tokony zay hisotro toaka koa agnao fa gnay tsy mba mahasaraka anao. Mandehana, ialahy mandehana de mipody rehefa avy egny. Fa hono hoa Neny, handeha aia zany isika io? Handeha hitady an-tragno amin'ny fianaranay ato ihany tsika. Fa ny lefa samy mahita isika dia mody egny am-bala eny. Iiii, aia aza vao hody egny am-bala agny. Ah, le koa aloha dia tena marina ny anao izay Nily. Iaho tena tsy hody agny. Dia hono aloha Neny, ny andro ty fa aligny, misy tragno hitantsika ty an. Dia naky ny hatoriana amin'ny tragno tsy misy kidoro tsy misy ino aza anareo ro. Aa, vao misy vola anie aminahy ty, dia mba afaka ma magnofa chambre agny tsika telo mianaka dia matory matory agny. Torigna amin'ny hotely? Ee, mandra-pikarakara ny tranoko e. Iaho moa raha nitahitahiry ihany aho, nitahiritahiry kelikely ihany aho teo fa misy ty dia matory amin'ny hotely agny tsika aloha. Ndao moa dia ho hita ao ihany, tsy mahita tany hatoriana, haiko sa matory sa tsy mahita, mitoha sa goudron ilay goudron io. Ay, rehefa nifandrena sao vady magnotsogna, sisy mpanabataba. Sakafo vita igny agny an-tsena igny. 500 dia efa mahavita. Ampiana koa somme 1500. Lalao matory. Rebirebeny mpianakavy. Ho hita aloha sy ho resy aloha e. Zanako ireny fa tsy maintsy heveriko ho tafita. Nahita tragno hitoerana moa tsika zao Rakilonga dia anjaranareo sisa zay no miezaka soa ny fianaranareo fa ndre koa koa hiezaka aho hitsinjovako ny fianaranareo sady ny sakafonareo koa dia ny mba zay mba hitahita egny koa dia andoavana ny ny écolage-nareo egny sy ny hofantragno hitoerantsika ty fa dia ny fianaranareo soa ry tohizo. Dia misaotra aloha Neny fa dia faly anie nako atao hoe sagny ny rainay vao mikarakara ihany ianao amin'izao raha ataonao izao. Sady iaho koa ohatran'ny tena halakalako mihitsy ny mieritreritra ny raha ataon'i Dada iny. Hum! Fa tamin'ny viany nga hitako mamo. Za no midoladola amin'ny arabe io mihitsy dia nifahako moa. Ny endriny koa moa zany de sanany koa raha de faly koa tsy moa nahita anazy mamo, mbola efa hita takizay ve dada de nahoana le mba nagnontanaina raintsika ihany anie lako manao ohatran'io fa ny anazy moa tsapa ihany ny fobany ihany fa tsy maintsy mbola hiagno aminazy tsika ry nily ndray andro agny. Kay, hagnontanaiko hoe ino e? Hay, ve raha hoe efa dadanao ve no hitanao de nahoana le mba nagnontanainao hoe dada? I mamo igny koa iaho lalàny anahy na ko avy agnilany. Ah! Sady lay tiany ianareo sambany roasiny nagnoriky anahy fa rairy ny roasiny de ny tanany ao ianareo. Ah, sady aho tena halako mihitsy le raha nataony ninay ndraika. Manahoana re ry madama? Hay, mandrosoa e. Eka. Masaka va i ato zao? Ee, mandrosoa fa fa masaka misy tiako. Ah, tena tena magnimagnisa ny ato zany. Mm. Ah, de hain'i madama aloha ny mahandro e. Aia, kovana ve ny anao sa atao tahaka ny taloha ihany? Ah, tahaka ny lefa mahazatra ihany ka. Kay ve. Tahaka ireo fihinako ireo ihany na ny vidiny aza. Ee, ndao ary fa hamboasana azy eto aho. Eh, nareo madama. Ko hono hoa madama. De agnao rery ihany ve ry mivaly saty san'andro sa mba aia ny mpagnampy anao fa koa raha de sahiragna loatra ny client betsaka. Agnao ny tegnanao raika. Koa raha de hitako somaivoka mihitsy ianao. Hum, zay moa fa de iaho rery tokoa moa ro ato. Fa samy misy olo magnampy anahy fa ny zanako vo mianatra ataoko hoe zao ro hagnampy anahy fa ny vo mianatra iko. Sarosaroko tabatabaina ny fianarany. Zay manko marina tokoa e. Ilay ny kilonga mianatra aloha zany de efa vaila hanohy ny fianarany e. Fa ny fiaignantsika libay ro aleo atao samy petipety azy. Fa hono hoa madama? Eh, akory ny anao zay. Ako le ohatra mba misy olo avy hagnampy anao de mandray ve ianao sa sa afaka mandray olo namana? Afaka handray ihany moa le le efa sitrapoko fa le ohatra aloha hagnarama aho de sa maharaka ny volako satria ny tranoko hofaina, ny zanako mandoa écolage isam-bolagna. Eh eh. Eh, mafy tokoa re zany madama. Ako ohatra hoa madama. Eh eh. Tsy tahaka an'io ary moa dia tagnisainao teo aby moa io raha aby aby io, ny fianaran'ny kilonga, ny hofantragno, ny sakafo. Agnao ve zany lesa mahadiso re madama aia ramose? Agny zay, mikarama. Ay ga raha agny ihany ramose nao ko agnao magnano le raha aby io fa sa ramose sarainy zao kilonga zao ve ry hiatoka azy fa agnao ro de hisahiran-doha soasoa. Mba mifagnampignapy eo aroa. Tsa mino an'izany ary madame ty a! Manambady ve ianao de hiasa rery de isaky ny moeto aho isan'andro isan'andro isan-daira de tsa mahita anao koa mba mba sendrasendra ilay ko sa sabotsy igny mba tokony ho eto ramose-nao nefa de agnao de agnao rery io. Fa zao re madama. Ee. Ke mba hoatrina ka zay kaotiko zay? Aa! Mitovy amin'ny nalainao teto tamin'ny maly. Izany hoe 2000 izany? Ee. Kay, aa, ah manko izany ny mieritreritra aho hoe fa hoatr'inona izay laniko izay dia ity izany ny volanao? Ee, misaotra betsaka anao. Ee, izay fa handeha indraika aloha dia ampisy koa a. Eny ary. Hoy ry Dada Rabe. Ah, za magnahy fa misaotra fa de isika ty manao akory aby? Ao sa za magnahy ko vaovao egny ro. Ah, Manao akory ny mpianakaby egny? Ah, mpianakaby? Kay ry fara mianakaby, raha roso anie, nga raha sanao dia egny? Roso? Ya, zao de mba fa mi-RCR zao mba nilamigny zao ny programme tokantragnonareo tamin'igny zao tamin'ny vaky taty igny, matoa izy avy egny. Hum de nikotabaisiny tao koa sy nody harivan'igny de tonga de roso moa i hody agnambala hoa de nifery ny kilonga. Raha mamy koa angaha nareo tamizay e. Hum araky ny teninao igny he hafatra taminazy de hoe aleo agnandragno fa mba mihinana de tegna moa fa zatra mihinana de mba mitondra bota raiky zay aho no hoaniko tandragno ao. Ah, izay moa ry mba fagniriako zany hoe Ewa lay mba agnandragno ro misotro mety mba sa hiolagna ny mpianakavy. Aho ingahy rainy dia magnaiky ny anasao fa ny tsy dia avy aminahy rery kosa angamba ny hadisoana fa agny aminazy e. Eeh aa iaho moa zay dia mba fa faly aho zay hoa sy sa avy egny koa ko. Agnao sa niboaboaka ko. Roso tamin'igny. Farany aho niakatra teto hoa nilamy izy na tokantragno zay. Efa roso tamin'igny ko. Eeh. Dia ina ro hevitra? Hanao fitadiavana zany tsika. De aho koa mametraka ny hoe le ravina mba magneky ny teny hatragna aminareo ray aman-dreny a, mba ampodiano rangahy a. Apody koa e! Aoka fomba akory zao ro hitantsika anazy ka? Ihany zao tsy mahalala ny adresse misy anazy koa teto teto. Iarahantsika mitady ka, tsy maintsy ho hita e. Hein? Dia akory re tsy ro atao am'zay programme zay nga fa taomitra aminà be zao raha mbola aloha. Ah, ko zay ny tariko zany fa magnafatra anao alefa re hoe ary heny misy azy e. Zay. Ke agnao zegny hagnafatsa anah. Eh. Na hitondra taxi agny mihitsy azako ina ro olagna. Ko igny moa zao tsy mba olagna aminah ny hitondranao taxi. Ah, lay hoe izay ry ko dia na programme saika mianaka fa fa dia miandry anareo any aho zay fa ny tao raha raha baigna mbala igny miasa raha maiso igny. Eka, dia efa milamina amizay fa tsy maintsy ho hita e. Ity ny sakafonao amin'ny lalagna dia ity ny frais. Eh, ah, saotra betsaka fa dia nahazo frais nahazo sakafo koa dia. Zay izy dia miandry aho. Eka. Ah, atao akory koa fa iaho zao fa nahazo na solo sakafo aho tsy nahazo frais ko ataoko akory koa ty. Ilay atao hoe faravadiny tsy nahazo an'ity mihitsy aho zao. Saotra Rabola aloha vao lasa mafy koa fa vao na ray aman-dreniny ihany tegna fa dia andrasany ilay avy eny am-bala fa sahanao kilefalefa tegna dia miandry azy izy. Ny fitadiavana ny vadiny sy. Tsy nampoiziko ho tahaka izao na ny fiainantsika ka. Zao an, zao zao tena mahazo olo mihitsy ity hôtelintsika ity. Tena mandeha e. Ah, tena mandeha tokoa ty aloha. Tena ny olo miditsy ato zany, ah, zany loko ny sakafo adrahoana koa sao ho ampy mihitsy. Amin'ny firy maray io moa dia efa mifoha mahano, paky ny alina io, na misy olo miditra ihany ato. Teny ananako raha samy mba ho zaka. Aleo ato koa sa zakany ty ihany aza. I mama koa mana tokony da dia mpiasa tegna sady mianatra no hahazo mikarakara ny fandraisan'olo amin'ny hôtely ato. Aho zaka koa aby tegna da lafa lamindaminy ao. Ny atahorako tsy hitan'ny olo ato mahalany miainga. Very vola amizao agny. Hay. Masaka ve? Eh, mandrosoa amizay fa inona kay no ataonao zay atao amin'ny lasopy moa sakafo? Ah, ah, ao moa fa hinana ihany ilay fa avy eo fa aia kay madama zay? Eh, madama, mamanay? Eh. Miatseny fa agnay ro ato, agnao kay sakafo moa misy itadiavanao azy? Tena misy zavatra ilako azy fa anaovy lasopy kay leo moa zany mandra-piandripiandry anazy e. Ah, lasopy na 200 moa atao 400 ny anao? Ataovy 500. Eka, ao amboariko ny rahananao. Angalao ana sira moa ry Nily fa samy koa ny tsy ela fa ty fa tadiavo sira agny fa no hihinanan'olo lasopy. Zay ry Farosy a. Eka fa ay, agnao hoe olo haritaia no mitadia ny mamanay? Ah, zany hoe aho moa zany hafa client-n'i mamanareo e. Efa mifankazatra eto amin'ny fisakafoanana aty amin'ny hotel nareo ty zany agnahy de zay zany ro mba hitadiavako azy. Taitra fotsiny aho zany sisa nahita azy ato. Kay, client fotsiny zany ianao mba mitadia anazy. Hay, ka raha misega samy misakafo lay sy eo hoe mamanay. Ah, zany hoe misakafo anie aho fa ny misy resaka hafa zay. Hafa tsy nampitondrain'olo ahy olo mahalala azy tary amin'ny raha olo asa na handefa taratasy amin'ny poste tary zany olo hitako tary ambany poste tary nagnafatsa anahy e. De zay ro mba ho ampitaiko aminazy resaka olo de bay zany fa sarotra ny hametrahana an'izay aminareo kilonga fa vao hisakafo ihany vao hihinam-bary lefa avy teo fa lefa laniko ty lasopy ty. Ah, olo hatra taia zany olo zao appel moa lehilahy. Hesika koa zay vao be aketo. Eh. Mora. Eh, zay ra tovovavy fombanareo kilonga ankehitriny ty olo te hahalalalala raha. Sao maintsy igny ianareo Mama amizay. zay ko tsy ho lazainy amintsika ny hafany ho fa i mama reny. Tena sao maintsy igny ianareo amizay fa ilaina tokoa zao fa fandrosoana zao. Ilaina ny mahalala raha. Tena olo lehilahy zay lehilahy fa lehibehibe zay ro nagnafasa ahy. Kay, efa ay ay volan'olo ira ny raiko ny fa maribolaka fa avy agny zao ny sasany. Voaray ny volan'ny olona ity. Kay, eka. Ay, igny, ay, vao izay igny madama. Ay, igny, igny kay na mama, igny misy mitadianao mama ragaha. Eh, kay fa avy ato agnao. Eh, avy ato ny moa ny resaka natao omaly igny mampisy koa ny fisakafoanana. Eh, iaho koa moa vao nisy legioma novidiako fa lany ny lasopy sa araka hariva koa dia mba niasaina legioma ty vetivety tao aho. Eh, ah, ah, nagnakasa aminahy tokoa moa reto kilongo reto tsy avy ato aho, mba miasaina vetivety ho agnao ko. Fa ny efa lany ty ny lasopy nohaniko, misy hafasa lehibe mihitsy ny hafasa nampitondrain'olo ahy, tiako sasa ny hitelika hafasa zay fa ataon'olo maha be kibo. Ko dia ty moa zao ny kilonganao ty mivarotra eto ty ko minga mba laisse signy dia mba handrosoagna an-tokantragnonareo agny mba hilaza an'ity hafasa ty aloha fa ato moa bay loatra ty olo ato ty. Eh, hafasa mampatasa angaha dia. Ah, ah, samy isa mampatasa. Kay, ah, le zay ve ko andao ary mandrosoa ary amin'ny tranon'ny efitragnonay ery agnao. Eh, misaotra re madama. Eh, eh. Hafasina koa ny dragahin'ny ilo dia tsy mba vita ely sahana ho hay fa dia handehanana agnadragno agny. Miasa raha inona sahisahy amin'izao. Zay, zay re madama fa araky ny efa nolazaiko taminao iny moa zany. Sa hanao kilaolao aho na tahaka izany ny hoe fitiavana sy ny fiarahako aminao. Fa aleoko ity kilonganao ity aza voaonona hanangana an'io. Tena fairiko sahalan'ny zaza naterako io e. Sa hagnavaka an'io aho. Ary raha teo koa vao nasa mba nanagna, vao nasa niteraka aho e. Ee, marina aby moa izay raha nolazainao teo izay fa izay moa nenaha izay rô afefesako izay fa naharary loatra aho, indrindra ny zanako ko. Ilay vognona ve agnao hitondra anay telo mianaka ko. Haa, vognona koa aho handray anazy fa ny. Fa ny nahoana rahavako? Haa, dia vilao kay hiaigna amin'ny fen'ie izay e. Azoko ny tianao lazaina. Zahay dia tokoa ry rappel ty ny hoe ny tragno nafindra samba mitovy zoro satria lay nizalizaly agnao tamin'ny taloha dia mety mba hiavosavosa kokoa agnao aty amin'ny fara fa dia matokoisa agnao fa vognona aho ny hampiadagna anao mandrakizay. Tena marina? Marina izany e! Fa lokaloka zay manko zany hevitrao, lokaloka koa aty voalohany hoe te hahazo zao nefa de ho hitanao miandalagna eo e! Fa ilay kotihana ty hotely ataonareo ty a, ah mino fa sa mba hataontsika hotely koa ty fa tena mingy mingy angamba farafaharasiny ty mba hataontsika épicerie e, tragno mangazay zany. Ee, azoko an'izay. Fa Io monko zany de mampalahelo anah aleky mijery ny kilonganao vo na miharo mamelogna vo mihorsigna ao nefa tokony ny fianarana mihitsy ro tokony ho masoany e, tokony ny fianarana mihitsy ro handaniany ny androm-piaignany sanandro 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 satria ny fianarana anie ro ho lovainy mandrakizay e. Zay moa ko, fa ny tsy hita moa fa mba magnampignampy anahy aoko zao tarogno naho. Ah, votsa te hagnarama olo. Eh, agnovay olo kafa ho karamaina zany. Eh, eh. Ko sarotra tokoa moa ny magnarama olo satria levona mba kelikely ny ny vola atatagnina, sarotra be zay. Fa fa izao zany mandra-pikarakarako ny ny hamboarana an'io tragno sy ny hamonoana ny entagna ny magazay zany de vona io he sendriky reo ataontsika aloha. Eh, eh. De ataovy sendriky io aloha, taty raha sendriky ny fanaovana ny Hotel io aloha. Eh ko zay mizaikizaiky any moa ro avy lavitra. Zay indrindra any moa. Eh ko io moa dia ataontsika ho sahavela io fa sahiragna mihitsy ny client-tsika fa mba fa zasa tokoa fa le hany koa ny fagnirianao hanangagna zao epicerie zao de mamboatsa epicerie agnao kay de mba amin'ny magasin agny agnao moa agnay mikosokosogna ato amin'ny hotely ato. Ah, mais marina tokoa zegny ianao zay fa ny client tokoa sahiragna ko raha atao hoe ny managna raika te hanagna roa ko, ny hiboaham-bola amin'io samby hiboaham-bola koa amin'ny hafa fa mety ihany tokoa ny anao zay, sa avela zany io e, fa ataontsika aby. Mba voan'ny tsy nampoizina aho ty marina. Ny tsy fahitana an-dry Fara mianakavy tsa voatandriko koa ny tegnako. Hatramin'izay hatramin'izay aho misotro toaka fa voahazako ny asako. Rehefa avy miasa aho vao manao ny ataoko. Sa nisy olagna tamin'ny toeram-piasako izay. Tamin'ity indray mitoraka ity tena voan'ny ady saigna be loatsa aho. Tongako tafiditra tagny am-piasana ny fisotroana toaka. Io no tena nahavoaroaka ahy marina. Vola kely tsy ampy hoatrina no mba niraisina. Tegny ty irery. Tss, lefa izay ihany. Lefa tsy tohitra fa ho setroka aleo rindrina ny tragno. Vady hagnotrogno ty efa tsy misy. Tsy aleo ny tavoahangy mahazatra ihany no atao vady magnotrogno. Ndao aloha hitady toaka. Ah, ilay nifankahitantsika tamin'ny voalohany izay dia tena zava-nampoiziko tokoa ho hivady tahaka izao isika ramatoa a. Hay, fa nanao akory ry roa? Tena sambany hevitra mihitsy aho satria resaka fisakafoanana izay ro diako taminao ao dia nahitako anao. Sosa nahandry aho fa ah, raharaha izany. Fa hono hoa? Akory izay? Ah, ah zany tena ah moa zany sahiragna eritreritra ihany mieritreritra fa aza zao an mivady isika roa nefa tsy fantatry marina ny tena ao am-pon'ireto kilongo ireto ao nefa de ao nefa izay ry matina amin'io amizao e fa hasangako kilongo io de ny asa no tena tiako hiaviana. Nahoana zany le mba. Tena ho fantarina marina ze amponiko longo reo ao e. Ee, izay tokoa moa marina fa ny ahy moa vao nasambana niresadresaka firy aminazy ihany iny aho fa sia mba taitainoako ihany aloha ny resany dia ilo sa mankahala anao ihany. Kay an, zao manko zany no tiako lazaina, mba ho ampangaiky anazy reo a. Satria aho zany a managna eritreritra fa te handeha amy kaominina aho ny momba anazy roa ty e. Fa sasany zaizaina ny omby zao. Asika miara mipetraka ato ary fantatry olo ato koa rainy nefa ny kilonga tsy hisy rosa aminah de aleo asangako kilongo reto de mba kaiho ndraika moa i. Hay raha vonitraika tao eo any ilay mora zay fa asa i Niry na raha roso ia. Niry e! Niry! Mirosoa tagny ndraika moa areo roa. Fa misy ina ro zao ne? Ah, misy raha irisahantsika efa mianaka vetivety ato. Ah, mitoera ao moa nareo. Hay, resaka ina zay? Ke nahary nampangaiky anareo. Fa hitanareo moa ty zany ny fiaignana sa ho vitan'ny katakotakonana amizao. Ako akory rainareo ato. Sa izay renareo matina amizao amin'ny maha zanako anareo. Fa tena Aferiko ara-panjakana e! Amin'ny maha mpanjakana mihitsy ny maha zanako anareo zany. De zay rô no tanaiko anareo mankasitraka ve ny tegnanareo roa fa hasangako nareo ho zanako mihitsy e! Fitiavako anareo anie zao e! Fa kay agnao ve raha vao sa nanambady moa vao sa niteraka mihitsy? Ah de tena vao nasa mba niteraka ary vao nasa nanambady. Fa iny moa ny kiresakako olo miara-miaraka iny, iny safaerana. Fa ny vady nitirahana dia efa sa nisy. Io moa zany miankina aminao e. Agnay koa zany tsy dia hoe mandà an'izay e. Satria agnao aza moa vonona amin'izay ve agnao ary handà ny vola amin'izay koa hataonay akory ary tsy zaranay aza mba hoe misy olo hiatoka anay. Ny koa aloha dia tena mankasitraka an'izay satria efa ela ihany loko ny fiatohanao anay fa ny tanjona anay moa zany dia ny mba hahatafita anay fianarana anay ko le agnao ve Hanagana agnay ara-pajakana ko minga sa misy mahatsigny an'izay fa ny anay dia ny fianarana ihany aloha fa ny zaham-pijaliana ny agnay tsy alako hanao tahaka ny paoziny taloha zay agnao. Fitiavako anareo ny maha zanako anareo any lay ka ry tarongoko an'izao fa samba hivandy aho fa elah olo mba fa mahalalalala raha ihany elah ry mora tena hiaraka aminahy amin'ny biraon'ny kaominina elah ary tena hahita azy fa tena samba vazivazy zao fa tena Ara-panjakana izay ho aho e! Ko ilay ny fianaranareo izao a! Tsy mba mampaninona ahy mihitsy izay fa ze tanjona tratrarinareo dia ho tanterahiko mpaka amin'ny farany na ho alako raha ho hivoaka tamin'ny université nareo. Ko ilay faninonareo mivady ve ko. Ko dia misaotra mialoha any amin'izay e! Eka! Zay izany moa ro nangaiko anareo fa dia mandehana amin'izay ilay vao misy ataonareo agny agny he! Efa ny aho no tehina lasopy ihany, oh lasopy ao mama. Ah, hesika koa zay raha tendakana. Ah, eo ngaro telo mianaka fa henga ndraiky aho aloha. Ah, ny diako moa ingahy rainy dia izao atao izao. Tsy vao nahita mihitsy ny misy an'ny mpianakavy ireo. Noho ny nataony ihany moa izany ro nahavoaraka anahy tamin'ny asa. Ka tsa misy agna-tagnana mba mitady ze mba anjara ty mba hampangovahina an'ilay raha atao vary maty e. Zao ry fiaviana. Hanao akory hono dia ingahy? K'izay mazava izay. Mba hitady ny anjara izany fa ny kilonga atao hoe handova ny anjara tegna moa. Zao miparitaka izao. Ferin'ireny adala iny. Ah, ny ahy aloha dia lazaiko mazava aminao aloha Rambola. Fa ilay ahoa manga ko hampagnofa ro dia anao aty. Zay aloha dia raha samba hisy. Fa se hagnao hamboly dia ho maiko. Ah, dia iaba ny tegnako raha tsa zasan'ny niaigna taty tagnatin'izay fa raha fonctionnaire. Dia sy izao aho vao hampambolenao? Humm, ça va kah fa mba ny manandrify anahy mba hamidiko, hiboaham-bola. Koa saika eto zao vao nasamba mizara lova, fa ilay hoe zara fihinanana dia misy zay. Lasa tamin'ny olo managna diplôme io anie raha bain, lokologo lahy ambala eto zo, raha bain managna diplôme fa ny mipody ataigny miasa, miasa amin'ny tanindrazagna mamboly. Asa e! Fa si moa diso aho dia mifona, ary si ianareo tena tsy hagnome ahy tsy maintsy mila vola, sao ho maty rery egny aho, ka dia manana ny hevitro aho fa tagnamin'ila tamin-dreny raha vao nahio tragno itoerako agny fianarana io. Vao nanaha ny fahefana amin'io. Io rangahy ty ro itadiavako vola. Zay fa handeha aho, zay fagnomezan-tsiny. Zay hiandry sakafo ve agnao? Andraso moa kay ngah fa karakara malaky fa nany tokoa tapy sakafo vao roso e. Mpikarakara ny epaela aho zany. Eh. Ah, le zao ny saign'ny aty ambala aty ha. Vao na mba managna aho ny fianarana igny. Amidiko. Amidiko io de mba anaovana fampirarahana hoe ao ihany ry toerako amle olo mpividy ao mitagna efitra raika ahako. Sa hatokisana ny olo aty ambala. Avilay ry mora sy ry niry ilay valibe ro halaky ny anjaran'ity. Tena tsy nampoiziko mihitsy ny fahafahantsika fagnadignana ty ranabavy. Ilay izay fiaignantsika tamin'ny niarahana amin'i Dada amin'ny hamamoana lava zay, akory raha tena tsy dia nampoiziko mihitsy fa ny sokonany ihany mba nisy ny ray kelintsika igny mba nagnavotra antsika roa nahafahantsika an'izao fagnadignana izao. Tena alina tena avy ny lagnitra tsy takatra. Ray kely hoy ianao izay, fa ny tena vita aloha i e. I aloha dia ray kely tokoa fa ny tena nahavita i ilay tamintsika. Tena nahavita tokoa i aloha fa angamba ny koa raha nasintonina tao ray kely ga. Na ko raha ho aia ho aia ihany anie ray kely ihany ihany ny agnarany fa tsy misy maha olagna an'iny moa fa antsika roa zao ty tafitako de asa na raha mba manao akory zao ny fiaignan'i dada agny na raha de manao akory na raha de ho na tologna ny tavoahangin'io. Fa tamin'indraik'izay hoy aho, tsy azoko izay nahazo anah. Fa ko raha manigna be anazy ah. Dia tamin'izay koa ngay nandehandeha ta tagnilan'ny toeram-piasan-dreo ary. Ha, nitsiraiky tao. Ihany lah zao mitadian-drambola. Zao nataon-drangahy mpiasa ao izay hoe tsy misy an'izao hoe ato. Gaga mihitsy ah. Dia ko raha tsy nino aho nitsiritsirihiko takoaka tamin'ny biraony teo ko olon-kafa ry mitoatsa ao. Gaga. Hay, karazan-draha voaroaka angaha i amin'ny fisotroan-toaka an'io mika sa miasa ao koa? Miha angaha nafindran'ny patron toerana i. Le ano akia ranabavy ohatran'ny managna elitsaetsa ihany amin'ny vakansy ty le raha keny i baba amin'ny mama andeha amin-dry dadabe agny aho mba hamagy agny sady mba hagnontany an'i dada. Moa akory ny hevitsy ga? Ee, tsy magnary zay fa sady ataoko raha tany misy agny. Ah tena ho aigny mahitsy aho no hilaza amizay moa aloha fa ny hono hoa. Ah ina zao ro mba tanjogna an'ingahy amin'ny fahafahana fagnadigna ty vao naha fianarana moa de hiasa amizay iaho noko raha da de hiasa iaho. Hum, iaho aloha zao mieritreritra hoe hanohy agny amin'ny université agny aho de avy eo vao hita eo hoe ina akory hatao. Ah iaho ko raha hanao demande amin'ny fagnadignana fitsapana hanao polisy aho. Inona no mandaisanareo ato Rakolongo? Eh, mba miresadresaka ny fahafahana fagnadignana aty agny sady mba mieritreritra ny hatao koa. Raiky tokoa koa raha efa mamaisivaiso aho ma miakatra agny atohasa agny ro mitaino no anao koa ry baka. Hay afaka nga nareo? Hay, afaka agnay fa de tena faly be mahitsy agnay tsy avy agny zay numéro-nay. Afaka aby ny moa agnay mianadahy. Ha, zava-soa raha zay Rakolongo. Arahabaina indrindra agnareo fa afaka. Ah, mba mifalia amizay moa fa sady akivikivy tahaky ty koa ry Niry a. Raha fa faly ihany e. Olo mba afaka izao fa dia vonay halazilazy tahaka io. Ah, fa tokony mba atao fety masaka kosa aloha e. Eh, tokoa tokony mba asiana mba fety ihany mba korahana amin'ny fihafahana fagnadinana aty roa. Ka raha zay ry tianareo ho lazaina ko zay tonga dia lazaina fa amin'ny misalasala ho haikana. Raika zao mangasahy ao fotsiny. Tsisy olagna zay fa zay ilaninareo e. Asao tagny ny namanareo fa hafa lembet eto androany. Ah. Mety zay ka. Ah, tena mety koa zay fa ny ny androany moa mety nasao tratra fa aleo mba miomakomagna ihany fa le androany zao ny namanay tsotra faritra mety miparitaka iaby fa aleo mba aleo atao alahady na alahady tolakandro. Miparitaka tokoa le androany. Lava mivavaka igny aby ny namanay de avy de mba aty mivatagna. Eh, sady raha soa hiara hikoragna eo aby ko asa vao misy rendez-vous ataon'olo aminahy zay ry hekana fa misy tragno asaon'olo aminahy zay agny ko vao izay regny zay agny aho zao. Hay, tragno hampagnofaina. Tena amidin'ny tompony oa. Kay olo tragno aia? Ary avaratra kifafa ary ko aleo zaraiko agny zay. Samy magnahy tokoa zay fa ny tragno zao koa raha tena ahita-bola mihitsy mety mba misy ampagnofaina koa. Ewa. Eh, ko le raha ampagnofaina ko le nareo ko raha mba hanagna ny tokantragnonareo. Mangataka re tompoko. Mba mangataka madama ô. Ko mba raha manahirana koa ty mpangataka ty. Mangataka Ambany re. eo ao mangataka, teto mangataka, eriekana mangataka. Ty roa. Sarotra ho tahin'Andriamanitra e. Hafana tokantragno anie agnao. Hanagna ny Koto hanagna mikala. Efa managna. Eny ary. Sarotra tompoko. Ha, dia tena mitombo mihitsy ity mpangataka eto Fianarantsoa ity. Ty ve de sa olo de samy managna ny fianakaviany agny ve ty fa de. De mety managna ihany ty aloha fa le ny mariniriny anahy aloha tena tsy avelako hanao an'ity mihitsy. Tena marina. Misy tanorako kilonga. Io izao ko olo matanjaka be tokony hiasa. Sa tambiny kilemaina ny kilonga madinika. De io mba tokony hiasa ho an'ny tegnany koa. Mangataka eran'ny sisin'ny arabe io koa. Mba mangataka e. Mangataka tompoko. Sy mba foinao e. Hay. Anahoana rangaha? Salama ô. Hay ke agnao ve? Hay ke raha agnao koa ity. Mhm. Hay. Ako nahoana rangaha ary dia nanao tahaka ity? Eh, marina fa voaraiko tokoa ny vola taminao tamin'ny vidin'ny tragno f'eny. Hay. Eh, sa misy mpikarakara e tegna fa te hisao. Eh, zay koa moa ry nazendagnako. Fa ny hono hoa ingahy rainy. Eh. Ako de efa lany sahady ve igny vola vidy tragno igny? He, misaotra anao e. Fa salana igny fa voatahiry. Nefa moa izao asa ataoko izao, asa tena mahavelogna ka mitady ny mba hagnampignampy azy e. Tela mba ho hitako ihany izay zanako izay. Hum, ah marina anao ingahy rainy e. Tena sa magnahy zay e, fa sa misy mangataka voatahy maigna moa. Fa ke agnao ty zao manao akory lay mba mandroso agnatokantragnoko fa sika mianaka efa mifankahalala rahateo. Metimety tsy dia hagnahy zay satria ny sainako koa androany koa raha sa nety. Anaka vola 500 ty zao no haza hatramin'ny maraigny izay. Koa raha lavitra ve? Aa raha marihiny fa laiko raha andeha bus isika mianaka ingahy rainy sa magnahy fa raha marindriny ambony ery anjoma ary. Eh, andao eroa. Ao ma mandrosoa ingahy rainy fa atato ro misika. Eh. Ao, ao ma toetoerana ho eo. Mba hanao vary raika eo moa. Atao otrino kely anao. Mba tazao re madama zay mba sarasara eo e. Mba ataova masirosiro koa moa. Ako trondro ny sisa tsy magnano ataoko trondro. Tsy magnano fa singa ray. Ah, maika tena soa. Kay, ee. Eh. Misakafo any nga rainy. Fa zao madama, mba arindrigny vetivety moa zany ny ny hotel fa ingahy rainy io farany mihinana ato. Hay, fa nahoana? Ah, zay fotsiny hoa fa de misy zava-dehibe hifampiresahasika. Mora. Zao ry Mora, ankatogno hono ny hotel. Eny, da fa akato vetivety ny tatiko. Mora, mora, ko raha mitovitovy amin'i Dada. Ty i olo ty, ko raha mitovy aminazy tokoa ty. Eh, de zaho moa zany ro resaka tena zava-dehibe atao ra ramatoa. Eh, eh. Ah, tena nahitantsika ny maminy ty ingahibe ty ko lay mba takany aminahy managna eritreritra aho hoe ty de fa namantsika ato e, ery hiray monigny amintsika fa sa mba hiroso koa. Fa Tragno lehibe anie e, fagnomezana anie e, fagnomezana mihitsy ny tragno namidiny amintsika fa tragno lehibe tsy tokony ho ho vidiny nilazako azy aminareo iny anie vidiny zao e. Ako de i koa moa zany ny androany zao hitako nangataka tary e, de zay aby isan'ny nitondrako azy tagny. Ako agnao ve rangahy mahafaka mipetraka aty aminay? Zaho olagna roa. Fa ia marina moa ity Razama? Ny olo nividianantsika ny tragno aho. Ny agnaran'io Tena tianay ho fantatra. Raha mbola teto ny raha afaka vakintsika fa amiko za nandinika an'ity taratasy momba ny tragno ity. Tena i Dada io. Hay, i Dada. Hay, fa ia. Dada tokoa. Ia no agnaranareo? Hay. Agnao ve no i Niry? Io ka ry dadanareo. Ingahy no i Mora? Eh, agnahy ty Dada. Ily betaka be io zany i Fara? Eh, eh, io mama. Haiko teto inonareo? Io dadanay koa io. Ah, Andriamanitra ô. Ah. Fa loza ina ty ataonao ty Razama? Ah, loza amin'ny akory ramatoa ty a! Ilay goavazako sy mahalala ny hoa raha izao toe-javatra izao ry hiboaka eto. Fa ny mety asan'Andriamanitra izao ko. Asa manao Rambola fa agnay amin-dRazama any ko fa mpivady. Valo taogno izao no nisarahantsika ko le ko kilongo reo izao fa. Fa vita sangany aby. Efa tafitako amin'ny fianarany koa. Kosia agnao vognona ny hipetraka ato ko gnay vognona ny handray anao. Ah, le dada marina aloha de tena tsy maintsy hipetraka ato manko ry Nily. Hum, tena magneky an'izay mihitsy aho. Sady mba ato aby isika ko. Fa ino ary mampitomagny anao Neny? Mifona aho raha mbola nisy fahadisoako nataoko aminao. Eh, angamba ny hadalako no mety nisarahantsika toerana. Iaho no mety mifona. Nefa moa samy nizaka ny fiaignantsika isika. Na hahantra farahidiny aho dia mety izay ro lahatra na izay ro safidiko. Nefa moa Razama ro nampihaogna antsika tahaka izao ko. I koa ro mba efa nahaleo anareo hatramin'izay ka. Mitso-drano aho aminareo roa fa ny tragno dia namidy tokoa tagnaminazy. Efa paye ny vola araka ny voalazany teo igny moa dia ity to ny vola Rakolonga. Vonona hipetraka aty aho. 800 ariary vidin'ny tragno. Atolotra ho anareo mba hitondranareo ahy. Dia misaotra dada fa dia voaray ty vola ty fa dia raharaha marina mahazo antsika izao e. Eh, alako aho koa dada dia misaotra anao amin'izao fahatongavanao izao moa. Nako atao hoe nisaraka efa 8 taogna nisarahantsika sy nifankahita maso izay. Sa ho tamby ho tononina aby moa izay sa hamoha fotamandry koa aminahy fa dia. Isaorana an'Andriamanitra no nivonany hihaogna am-pahasalamana antsika koa. Izao vola izao nomenao anay mianadahy koa dia isaorana an'Andriamanitra igny ary isaorana anao vao nahafoha an'izao fa agnay moa izao tsy mba nahalala hoe ny tragno raha namidinao fa nefany avy agnao izao no hoe nakorakory akory hoe fiolakolaky ny varahagna sa avelan'ny tandrobita sa hihaognako avy aty agnao izao nanolotra ny volako. Sokonany koa moa mba nisy an'i dada Zay nividy ny tragno aho tegny ary nitondra anao aty fa raha nivinidiny moa ny tragno loko raha tsy nifelinao aty agnay iny tsy mba nahilala zao fa de saotra anao roa dada aminao na nividy ny tragno moa ko nitondra ny dadanay aty fa de. Aa le koahy koa moa de sarotra ny tsy hitarina satria tena le koahy kaotiny maigna sa tena mifona imbalo imbalo aminao aho raha mbola satria le nahalala aho ny hoe raha agnao ro Ah, vadin'i i madama io de ragnao koa ry rain'ireto kilongo reto de mety hivahabasa ihany aho ny hanao an-tokantragno an'io madama io. Nefa noho ny tsy fahalalako moa ko hatao akory e, fa minga lasa zao. Fa de aminahy koa de faly koa aho ny manolotra ny an'i kilongo io ny iabiaby ato ze hita maso aby reo. Atao igny hoe aminao koa moa zany tsa hita fa sahalan'ny hoe vato vato mikodiadiako. Mitadian'ny hiarenany. Misaotra moa dia zay ny zava-misy, tafahaogna ny mpianakavy ka ny irariako aza fa ny tegnanareo fony eo sy anjara koa managna ny Koto managna ny Fara fa tsara tsodrano fa ny zao i Fara misy raha savonapy any laiko raha vitako ny tsodrano aminareo roa de ny. Ee eh, nina ho agnao. Vonoana ny divorce. Zay no zay no fanapahan-kevitsay ka akory ianareo Rakilonga? Tena faly agnay nefa ko raha masoandro malikila ihany. Eh fa na indrindra fa ny an'i Dada Rambola. Rentsika teo, tantara indray miseho, masoandro malok'ila. Tantara vokarin'ny Groupe Tars eto amin'ny Radio Mampita. Novelomin'ny Groupe Tars, tompon'andraikitra, ny namana Rado.